Mbala tsara. Voalohany, raha ohatra anao mahita ity vidéo ity zegny, miangavy anao zegny i-cliquer suivi sy ny hagnano partage. Faharoeny zegny, raha ohatra hoa hitanao ny vidéo zegny arahinao eto, fampianarana zegny raha atao amin'ity vidéo ity zegny, hoe magnaraka page-ny Aliboana Cherif zegny anao, mampianatra fomba antakarana, ka dika zegny hoe antakarana zegny zahay, ary avy aty amin'ny tapany avaratra ny Madagasikara zegny no misy zahay. Hidirantsika voanalohany eto hoe ny fampianarana zegny ataontsika eto zegny hoe tegna momba resaka hoe fomba fampianarana, fomba ara-drazagna malagasy, fa aty amin'ny tapany avaratra, amin'ny fomba amin'ny faritry Ankarana aty avaratra zegny no tegna ny banjegnanay eto, ke miangavy antsika jiaby zegny mba hitandregny ny vidéo jusqu'à amin'ny farany. Raha ohatra moa antsika navy eto, andeha hagnazava hely hoe amintsika malagasy jiaby, na anao mipetraka eto Madagasikara na any ivelany, hoe ny mampiavaka ny hoe hantsan-drazagna sy ny hoe hira tsotra, satria ma nisy polémique be tatato hoe mikasiky hoe nisy mpanakanto araiky ndriambavilanitra zegny nagnano hantsan-drazagna, de hafa be ny fahazahoantsika le raha kanefa tsy tokony am'le tokony izy. Ke azavainay avy aty amin'ny maha zay amin'ny tapan'le mpivoy resaka ara-drazagna zay, olobe ara-drazagna zegny aloha hagnazava izy amintsika jiaby hoe hafa be zegny ny raha tokony atao rehefa olo raiky magnano hantsan-drazagna. Tsy dia jugegna hoe mitovy karaha ataon'olo jiaby le magnano hantsa na hira zegny mahazatra sosointsika ny forongony araiky. Voanalohany, mampiavaka ny hantsan-drazagna ma hoe hantsa raiky zegny ny forogniny communauté araiky, na izy Antakarana, na izy Sakalava, na izy mety Anjoaty izy igny, avy eo ataondreo amin'ny cérémonie rehefa misy raha atao zegny reo amin'ny ara-drazana izy amizegny zegny sokajigny hoe hantsan-drazana. Fa ny hira zay mahazatra antsika ndraiky hoe mety hoe hira nisoratan'ny olo araiky folany izy nanoratra hira igny, tsy nikambagnany amin'olo, ary nandesiny amin'ny studio, mety naboakany na nisy nataony an-tsoratra, mety namelany an-joro, ke samby hafa zegny izy raha roe regny. Ke idirantsika eto zegny amin'ny cas-ny hira raiky hoe malilo, hantsa zegny malilo, raha antegnany voizitsika hoe hantsa zegny efa ela be zegny izy io, efa tagny amin'ny taogno lavalava tagny, satria izy koa raha zahagna be tantaranazy hoe rehefa nisy ny ampanjaka, rehefa niala tagny amin'ny faritry Menabe de niaigna avaratra taty, isaka toeragna andeha ipetrahan'olo regny zegny rô nanjaka, ka nisy sangitry na hantsa zegny spesialy na gama zegny hoe andesigny lamilamagna mpanjaka, lamalama zegny karazagna hoe andesigny mi-animer le ampanjaka igny, ke io hantsa zay malilo io zegny agnisany hantsa raiky filamilamagna mpanjaka, tout simplement hantsa filamilamagna mpanjaka, na le tognony fo raha ohatra hoe arehantsika hoe mitoliky manignana, mandamba tagnana roe, zany hoe mivenera zegny izy, mivenera razagna, zany hoe miankohoka amin'ny razagnandreo zegny ireo mivenera, donc hoe izy koa raha ohatra hoe adikantsika hoe karazagna hoe chant andesigny mivenera raha zegny le malilo, mivenera raha zegny rô mandamba tagnana roe, malilo, hitoliky manignana izy. Avy eo à la fin izy mivolagna hoe miranga amin'ny kaya, miranga amin'ny kaya zegny hoe amin'ny volagna sakalava zegny mbola ampiasaintsika amin'ny jusqu'à niany ty hoe manonga agnabon'ny sezy. Kaya zegny seziny ampanjaka taloha zegny izy io, sezy le hitantsika hoe somary karaha misy lambany zegny izy io, mipetraka karaha ty, mihankigny izy, misy tongotrony efatra igny zegny kaya, seziny ampanjaka zegny tamin'ny andra taloha. Manonga amy sezy zegny hoe rehefa mivenera ampanjaka igny zegny rô hoe magnano sangitry, mandrombo amin'ny karazagna milamalama izy, baka izy hipetraka agnabon'ny sezinazy, zany hoe izy io fatao rehefa magnano intronisation na takitaky filazana izy hantsa aby io. Fa taty afara zegny, rehefa nisy ny zana-drazagna na la famille io na nisy olo-tsotra nangala izy ny extrait-ny izy sangitry regny, nivoizigny, nandesigny natao hira zegny ho an'ny tontolo zao, zany hoe hira zegny tandresantsika andavanandro, ka mety tsy voava amin'ny sofintsika, fa antsika mety somary tsy de nangala honogno loatra, tsy vo niany hoe nisy olo nagnano iny hantsa malilo iny, fa marobe marobe zegny artiste magnano izy regny. Fa reto fo zegny ny raha tsara haintsika zegny, mpanakanto zegny, ohatra hoe tia hira hiran-drazana na efa nihira anao, fa raha ohatra anao mbala magniry tia hira hiran-drazana, raha ohatra anao nagnano hiran-drazagna, hiran-drazagna sakalava. Ny tegna ny tsara zegny raha ohatra ma anao tsy agnatin'ny communauté sakalava, raha ohatra anao zegny communauté hafa misy anao, anao betsileo fa anao tia hirahiran-drazana sakalava, ny tegna ny tsara rehefa misy raha atao ara-drazana zegny arô anao tokony mi-soutenir arô zegny hoe financièrement, tokony hoe hita zegny anao magnampy rô, karaha zegny izy tsy lasa appropriation culturelle. Karaha zegny koa raha ohatra anao zegny hoe antakarana anao nagnano hiran-drazana faritry Merina, normalement zegny anao tokony misy asa soa ataonao amin'ny communauté merigny mba mipetraka am place-ny zegny le raha. Alaintsika ohatra zao karaha ataony hoe Rossy, Rossy izy un sakalava izy magnano hiran-drazana sakalava fa hitantsika izy hoe magnano be izy rehefa am raha momba sakalava, maro be hiran-drazana zay hirain'i Rossy, hiran-drazana merigny hirainy, hiran-drazana sakalava, zegny zegny ahafantarantsika Rossy maro be zegny hiran-drazana ny hirain'i Rossy, karaha zay koa misy kany Tence Mena, Tence Mena koa maro be hiran-drazana hirainy, misy hiran-drazana sakalava, misy hiran-drazana merigny, mety gaga antsika niany hoe Tence Mena mihira, oui misy hiran'i Tence Mena, misy hiran-drazana merigny karaha ataony hoe voasary lalao, voasary lalao zegny hantsan-drazana ndrô merigny tao zegny izy io, filamilamandro ampanjaka tamin'ny fahazay, hirain'i Tence Mena zegny hira zay raha ohatra antsika mahay titre anazy misy hoe voasary lalao e, hiran-drazana zegny izy regny fa na de zay ndraiky hoe hitantsika taratra fa mihetsiky zegny ireo artiste aby reo le magnano hiran-drazana zegny rehefa misy raha atao zegny regny communauté le tompony hiran-drazana aby regny karaha ataon'ny kany Siska, karaha ataon'ny kany maromaro zegny izy agny ke mba nagnano koa zegny hoe Nini Donia le hiran-drazana le malilo io zegny tsy de hiran'i Nini Donia fa zegny fo antsika hoe zatra very hoe fa hiran'i Nini Donia misy ireny satan'izy tompony fa izy igny hantsa zegny nalainy tamin'ny Volazara, Volazara io dadiny fa kanefa koa Volazara koa mbala tsy tompony fo fa le olo nampalaza izy satria izy io tamin'ny fotoagnany androny hoe Volazara mpitsena vahiny rehefa misy vahiny tantsambo avy taty Nosy Be tamin'ny fivelomany fahaveloman'le dady io i hantsa aby reo zegny hoe lamilamandreo reo vahiny aby reo ke Nini Donia ma rehefa izy nihira de nangalany extrait izy io nihirainy dikan'izegny hoe sady tsy tompony Nini Donia ary Volazara koa tsy tompony fa samby olo nampalaza le hira io fo zegny reo ka nohony zegny ho antsika zay tsy de mahazo loatra hoe ny mampiavaka hoe ny hira tsotra sy ny hira antsan-drazana aza afangarontsika be izy ary tsy andesintsika miresaka hoe politique d'Etat. Tsara hoe ke Farah Jones niany ty nihira izy atsika jiaby hoe ah tsika alors ke Farah Jones izy baka voe maro hantsa igny hantsan-drazagna hoe fandesigny mivenera hoe hampanjaka donc hafaka tsara zay Farah Jones mihirahira igny satria izy baka amle toeragna tsara izy zana-drazagna donc tsisy raha manambagna izy fa ny raha iangaviantsika izy fo hoe rehefa misy raha atao zegny reo communauté le ohatra ataony hoe communauté Zafinifotsy na communauté Sakalava io ohatra ataony hoe rehefa misy raha atao zegny reo avoe maro agny tokony présent zegny Farah Jones zegny fo raha angatahiny zegny fo zegny raha takiny legny fanaovagna le antsan-drazagna regny antsan-drazagna volaniko eto tsy afangarontsika koa tsy hira jiaby zegny koa hoe antsan-drazagna fa igny hira le nihirainy malilo io fo zegny hoe antsan-drazagna dikan'izegny kôfa misy raha atao zegny rô amy communauté iharagna tokony hita zegny le Farah Jones hoe magnano fagnampiagna io na ataony anonymat io na izy hita ry hita besinimaro zegny le raha geste tsara haintsika ho anareo artiste na olo malagasy jiaby malaka rehetry hira rehefa anao zegny nangala hantsan-drazagna ny communauté araiky tsara zegny rehefa misy raha atao rô anao présent anao zegny magnampy rô na ara-bôla io na ohatra anao magnafana regny karaha igny zegny mipetraka hoe tsy tratran'ny le appropriation culturelle zany hoe tsy accuser le communauté igny zegny anao hoe anao nangala hantsan-drazagna anay nefa anao tsy hita rehefa misy raha atao ara-drazagna zegny zahay ke mazava antsika amin'ny manomboko niany zegny fa hoe tsy tokony ho very be karaha igny zegny antsika hoe andeha izy amin'ny endriny hafa fa hafaka ireny malagasy jiaby zegny ny hantsan-drazagna fa izy fo zegny condition rehefa anao nagnano hantsan-drazagna sakalava tokony présent zegny anao rehefa misy raha atao rô sakalava aby maro zegny rô misy rô Boeny, misy rô Marambitsy, misy rô Bemazava, misy rô Nosy Be, maro be hantsan-drazagna zegny antakaraka zegny no nalainao tokony présent anao rehefa misy raha atao zegny rô Marangibato, rô agny amin'ny Ankarabe, rô na rô Nosy Be karaha zegny zegny ny le fepetra takina fa raha ohatra hoe olo jiaby tia hira le hira io tsy azo tohanana tsisy raha tokony manaogna izy regny zegny tsy dia idiran'ny OMDA loatra zegny ny kabarin'ilay hoe antsan-drazagna fa hira zay nifolonin'olo tokana zegny no hantokon'ny OMDA satria hantsan-drazagna zegny vakoka olo jiaby zegny tompony ya. Tômpiny zegny olo jiaby, vakoka izy, fanagnana iombonana ka tsisy olo araiky zegny hafaka miseho ho tômpiny. Maromaro zegny antsan-drazana, hitantsika ry Wawa mihira antsan-drazana aby rô, Jangarata zegny hitantsika teo zegny nampalaza nahaizantsika izy hoe mihira antsan-drazana io zegny rô. Ke na hira zay fa hitanao ny hirain'i Folany ry, anao afaka magnano titre mitovy izy igny fa hangalinao amin'ny sehatra hafa fô izy de tsy nangalatra hiranazy anao amizegny fa noho ny maha antsan-drazana azy igny olo jiaby zegny afaka tsara magnano zegny antsan-drazana zegny. Ka ho any atsika zegny mbala tsy mahay ny fisian'ny pejy ty, miangavy antsika jiaby zegny mba hi-cliquer suivi karaha zegny koa ohatra anao hagnano partage andrasa amizay namagnanao karaha zegny zegny hoe rehefa misy fampianarana atao zegny eto maharaka fo zegny anao amin'ny fampianarana zegny ataontsika eto. Magnano veloma samy tsara antsika jiaby ary hangatahigny samby hahazo ny maeva aby zegny antsika jiaby.